Tetaviny zareo gadrana i Masy Goulamaly satria vahoaka ny Tsihombe nandoro ny CNI. Tetaviny zareo gadrana koa ny candidat naresy tao a Majunga satria naresy contre andry zareo, naresy contre ny ekipan'le Andry Rajoelina. De eran'ny nosy rehetrarehetra de ohatr'izay daholo ny fandehan-javatra, ka miantso ny vahoaka malagasy za hiady ho an'ny olona miaro ny zoany, ho an'ny olona miady ho anazy koa. Miantso anareo vahoaka malagasy rehetrarehetra za hiady sy hitsangana contre ny corruption ataony zareo sy ny tricherie ataon'ny ny vahoaka ny candidat ny le Andry Rajoelina. De miantso ny vahoaka malagasy kosa hitsangana am'izay satria androany zareo no vo fa rahampitsonareo. Donc ataovy ny ady satria reo a tsy amelanareo mihitsy reo. En tout cas, za koa de je suis pour libérer Masy a. Tsy azo kitikitihana ny olona voafidy, fa manina tenisa no mikitika olona voafidy ohatr'izany, olona tsy nanao inina? Fantatra antsika tsara mihitsy ny hoe Masy a de miady ho an'ny zo amin'ny vehivavy, miady ho azoan'ny olona ny vahoakany ao, miady ho azoan'ny vahoaka malagasy. Tsy mbola hitanareo hoe andeha sady zay a vehivavy pacifiste fa tsy vehivavy mpandromba tsotrindry le Andry. Donc nous exigeons que les gendarmes laissent tranquille Andry Masy Goulamaly. Ah, zay no antso avo ataoko anareo a. Ndana arovy ny candidatenareo, ndana arovy, mitsangana, aza matahotra tsony, fa raha tsika rehetrarehetra no mitsangana reo a tsy afaka mikitika atsika zany. Raha tsika rehetrarehetra no mitsangana reo a tsy afaka manao ininona zany. Olona kanosa reo miafina ao ambadika ny gendarme sy ny polisy, de reo polisy reo koa rehefa manao zavatra tsy mety a de afaka mamaly nareo, afaka mitsangana nareo, satria tsy manaja ny zoa malagasy, tsy manaja ny lalàna. De rehefa tsy manaja ny lalàna amin'ny polisy, surtout hoe izy ny figure d'autorité, de tsy mahazo mijanona, de afaka, comment vous dire, ah, j'ai mal à la gorge en même temps, de afaka, désolé, j'arrive pas à kofina. Ah, j'ai mal à la gorge. De afaka miady nareo a ho azoanareo. Donc a nous, on exige que les gendarmes laissent tranquille Mas Goulamali, que les gendarmes laissent tranquille tout ce monde-là. Là, de toute façon, il y aura un rayonnement international, hein. Toutes les ny zareo mieritreritra hoe signalena foana ny contenu olona zay hiady ho an'ny tanindrazana rehetrarehetra, fa ny olona afaka tafavoaka foana contre tenisany na hoe, parce que moi, en fait, signalen-drareo mihitsy ny compte koa mba tsy asiana visibilité, satria za sady miteny vazaha no miteny gasy, ary za koa sady suivi-ny vazaha no suivi-ny gasy. De du coup a mahasosotra andry zareo le izy, ary suivi-ny africaine. 45 millions de personnes no manaraka ana, mahita ny vidéo ataoko isan'andro. Entre 45 et 47 millions de personnes no mahita ny zavatra ataoko. Ny problème de le olona le voavidim-bola de manao signalement en pageko, manao signalement en pageko, fa anjarantsika no mirelayer an'ity vidéo ty a, partage en masse a, fa tsika mila mitsangana am'izay. Tsy avela mandeha ho azy fotsiny io a, io fangalaram-batondry le Andry Rajojo io, aza avela mandeha ho azy fotsiny io. Rehefa mamona anareo ny gendarme de afaka vonoanareo, rehefa manala ny aina akamanareo ny gendarme de afaka alainareo koa ny ainy, satria zay ny ataony teo na zany nataony tamin'ny Roberto Carlos. Atsika matahotra nareo koa afaka manala ny ainy. Zay ny atao hoe loi de la réciprocité. Rehefa tsy manaja ny zoanareo ny gendarme de afaka tsy azanareo koa ny zoany. Ndrareo ara mbola hors la loi, satria ndrareo a tsy manana olona mitondra uniforme zany a mila manaja zo plus no vahoaka, fa izy ara tsy manaja zo. Taiza ao Madagasikara ihany nareo mahita gendarme tsy manaja zo sy manitsakitsaka, tsy manota ny zoan'ny olombelona, mahavita mamono zazakelina 10 taona, mahavita mamono maire représentant de vahoaka, représentant antsika? Raha tsika zany ne zany no vonono, de raha tsy iny ne zany, raha tsy ny maire iny zany no vonony a, de tsika no vonony e. Zay ne mifandehany e. Efa mamono olona ndry zareo, efa tsy menatra tsony. Hitanareo le modèle samy biby olona io, efa famonoana olona, tena famonoana olona mazava ho azy a, fa fantatra fa le logiciel Predator io a no orienté contre le peuple a, de zay mahatonga antsika tsy tafavoaka, satria vonohony zareo tsikelikely, menacena ny famille, menacena daholo zao rehetrarehetra ao. Fa raha tsika rehetrarehetra no mitsangana, samy ho faty ihany a, de aleo miady ho an'ny tanindrazana, samy ho faty ihany. De arovy a masy, aza vela mihitsy. De toutes les façons, inany tsy filana izy a. J'ai demandé à ma communauté de partager en masse ma vidéo ao anatin'ny TikTok a, iodikodina be de be am'izay mba ho fantatry ny olona manana rayonnement international, fantatry ny olona hoe inona misy ao Madagasikara, fa maninona atsika ny tsy tafavoaka zay. Wa courage be daholo tsika, otep otep, partagez en masse, alefaso ny cœur à cœur be de be, partagez en masse, alefaso ny cœur à cœur be de be a. De aza avela miditra any amin'ny prison zany a ny akamanareo, aza avela miditra en prison zany a ny olona miady ho an'zo anareo, surtout masy a. Je l'ai jamais vu faire za, mbola tsy nahita n'iny ramatoa iny hoe anambany olona sa na andatsa olona, sa hoe na de tsy en raccord avec le Andry Rajoelina, raha mbola tsy hitako iny ramatoa iny hoe nanao zavatra ratsy zany. Fa maninona izy no asa tadiavinao ampidirina en prison ohatra to gratuitement fotsiny ohatrao? Avy avotro izy tompoko, fa raha zanareo a de arovako, arovy masy. Jereo rosy enjehandrareo, tiandrareo vonoana koa. Jereo daholo ny olona zay samy mitsangana rehetrarehetra, na rosy ara tsy samy mitsangana, fa rosy a eritreretin'le andro hoe rehefa maty zany le rosy, de izany no maka ny place eo e, azonareo, satria nampidirany rosy a tao amin'ny ambany tanàna rosy ny moyen le andry ahafahany niditra tao ambany tanàna. Fa raha le andry miseho manan-karena be pory iny sy miseho tay amina many be pory iny a, raha iny niditra rery tao ambany tanàna, de efa maty iny. Nefa jereo ny famadihany an-dRarosy zao zay. De anjaranareo no mijery a, de anjaranareo mianalyse a, de anjaranareo mahita ny rehetrarehetra, fa tsika tsy manaiky tsony. Jereo ny vahoaka ny tsio be, alaivo exemple doropory ihany ny CNI ohatry nanaovany azy, de zavatra inona fotsiny ny ilaina? Afo sy inona? Accélérateur a, zay fotsiny, afo zavatra fotsiny, de efa samy mahavita an'io daholo tsika mianakavy. Fa reo a efa mpangalatra, efa tsy manaja ny zoa malagasy, ty anjarantsika koa no mitsangana mamerina anazy mitovy. Rehefa ohatra zao hoe ny te firenena efa hoentin'ny olona corrompu, efa hoentina mafia, efa hoentin'ny olona maniny maniny ohatr'izao a, de anjaran'ny vahoaka no mitsangana, satria ny olona ratsy a any ivelany daholo, de ny olona tsara rehetrarehetra zay manaraka ny zo sy manaraka ny lalàna de ampidiriny zareo anaty prison daholy, satria gouvernement ana mafieux no mitondra antsika am'izao. Arme de destruction massive no orienteny contre antsika amin'io logiciel Predator io. Hitanareo mantsy ohatrany hoe tsy mahita an'le zavatra, fa hitanareo hoe mifandehany eo amin'ny Congo eo e, hitanareo ny génocide misy eo amin'ny Congo ao, génocide misy ao Congo ao a. De à partir du moment où ny Congolais a nila nangataka ina moa, nangataka exigence momba ny elfa a, ny zavatra rehetrarehetra nataony elfa tao a, manataona ny amaniny tao, de tsy maintsy nisy hoe enquête. De ina ny nataony zareo? Logiciel Predator. De jereo tsara fa mbola tsy afaka mitsangana izy hatramin'izao. Efa firy taona zay? Firy taona nareo ny tsy nahita ny existence ny elfa tsony? Tsy te dans les années 90. Donc jereo a, génocide no misy ao Madagasikara. Tsy rany miaraka am'le ravady bleu no nanaitra, c'est miaraka amy ravady bleu bodo. De toutes les façons, tout le monde sait ao Madagasikara eo, fantatry ny olona daholo zany a, ny olona rehetrarehetra koa nahita an'le malety a, ny olona fotsiny tsy sa manaseho sy ny ana rehetrarehetra, fa. Il y a eu une mallette qui a été transférée de les Varavato Bleu a sy le Gasikara. Zay mahatonga anazy manana 4x4 zao le Gasikara. Ah, je suis, non, soyez pas choqués, hein, pour toi, cette femme-là, elle a jamais, olona tsy mbola nanaja olona zany iny. Rehefa olona mahay mirano iny de elonany. Raha ohatra hoe ao anaty milieu, hitanareo ao anaty milieu artistique, rehefa olona miaraka amy les Milons, les Milons, ao anaty milieu du rock malagasy, tena olona tsisy ilana azy, tena olona tsisy dikany. Zay nanaovana anazy manimaniny tany amin'ny fetin'ny Carole. Tonga de teneniko eto de iny aho miaraka be am'le Milan, ohatra olona manimaniny pour ohatry reny. Moi, je vous dis, hein, honnêtement ce qu'il en est, hein. Sady manapotika na manapotika carrière na sipake be de be, vo mahay mihira fotsiny noho izy de tsy tiany. De rehefa ohatra zao hoe tsy mahay mihira ohatry ny Resahita de ambanimbaniny izy ihany. Zany ny tenany ihany zany no mandeha de tsy maintsy tompotompoana, fa nareo no mieritreritra hoe olona tsara iny. Fa raha ohatra nareo no mahafantatra ko hoe tamy 1990 nanao zavatra haha film avec consentement ny anazy, avec consentement ny anazy, tsisy hoe ny filmena natao anina, fa tena filmena anina, de ngamba nareo mieritreritra hoe teke kely zay ne. Tsy jamy hoe zay mahafantatra, zay manana ny tantara tantandray nanana VHS. Donc c'est pas avec nous, hein, que na natao inona na atao inona, fa ny zavatra fantatra anay fotsiny hoe olona tsisy ilana azy reny anisan'ny namadika tao amin'ny C10 tao. De reny mahatonga antsika mihinana tsy fihinana zao. Candidat indépendance niaraka ny tamin'ny Gasikara, fantatry ny olona rehetrarehetra. Ah, pourquoi j'ai jamais, nareo tsy vidéo anankiray ihany nalefako teo, partage tamin'ny vidéo an'lale iny zay ihany nalefako tamin'ny boto, fa za koa celle-là au début ohatrany hoe ana ihany hoe leveriko fa niova, voyez ou pas? Mais non, nefa tô tsy hiova be felonana i bodo tena kindina alika potehany ny carrière-ny zay sipa namako zay, sipa mamira be zay tena zany, tena hoe sipa mamira zay, fa potehany nanambadiny tsisy connaisse io. Je raconte l'histoire et tout de fantatry nareo iza le sipa. Za tsy teny anareo iza le sipa koa, fa carrière-n'olona be de be ne mampitehany iny. Donc non, non merci, azonareo ny tiako tenena, non merci. Fa zay le manteneniko anareo hoe Ravalomanana entouré an'olona maniny maniny. Efa niteneniko anareo zay efa ela be zany miteny an'izay hoe ny ekipa Ravalomanana ekipa maniny maniny entouré an'olona tsy olona mpamadika sy olona voavidim-bola daholy, manao lohana ova daholy, azonareo. Efa niteneniko zay. Ah ben, ça n'a pas loupé, hein. Eo ozy izy ny namako zay hoe ty Cynthia ty rehefa manana retenue envers une personne, hoe tonga de tsy tiany ohatrao, tonga de direct hoe tsy tiany le olona, hoe misy zavatra zay de misy antony foana zay hoe manina iny tsy tiako de manina iny tsy ho taviaraka amiko mandrakizay, satria je sais. Donc zay no resaka ataoko amintsika androany. J'ai même oublié parce que tu sais, on était en train de parler et tout alors que je voulais faire une petite vidéo fotsiny tiako atao tamin'iny. Donc tsika milieu ny olona mpanao rock mahafantatra hoe ahoana lohan'le Milon, de ny olona mpanao en vérité mahafantatra hoe ahoana lohan'ny kialabodo, de reny olona mpinamana, de ny olona mpinamana mitovy pory daholy zay. De ho atadito io raha nareo ny guitariste, tous les guitaristes, tous les nouveaux guitaristes, tous les prodiges de la guitare à Madagascar raha tamin'ny génération anara mahafantatra hoe ahoana ny fomba fitraiten'ny zareo, fitreten'le Milon an'ny olona, de ohatr'izay koa ny fitreten'ny kialabodo. Tadidinareo za le nanao anazy nataoko ninantsy fihinanteto le Milon, tsy mbola meko ny anarany fa za afaka mameny ny anarany am'izao, satria izy mihitsy no nany fosana tao fosafosana tao hoe ha jereo ny metiko domona zao domona zao ny feo poriny domona voarakotra pory. Moi, je rigole pas, hein. Zany anazy zavatra rehetrarehetra hoe je hitanareo ataoko mangena daholo ny rehetrarehetra, mais ouais, c'est pas le problème, tsy ano problème de tsy mila aza manaiky tsony rika ry olona isany ho gadragadrana ny olona ny fitianareo, fa mitsangana de rehefa manao anareo de ataovy, rehefa manao anareo, rehefa mitifitra basy anareo reo gendareo de tifiro, rehefa manao rehefa mitady ambona anareo reo de vonoy. Donc moi, je rigole pas. Nanao reny a tena hoe ny combien de anina mahafantatra tsara ny kalaboto fa izy a de mody moin isaky mihetsika a fa fantatra anay tsara mihitsy ny hoe ahoana ianao a. Moi, j'ai jamais rien dit. Et, tu sais, vous voyez très bien que je suis en retrait. Hein. Tu sais, moi, j'étais là. Comment dit-on ça? Za anisan'ny mpanao metaly. Za anisan'ny vehivavy mpanao metaly hoe enjana. Za tsy miteny hoe ana fa za tena hoe enjana. Tsy hoe anisany aka fa za ny vehivavy mpanao metaly enjana poko indrindra. Raha mbola hoe misy ny vocal sy misy ninona de mbola zany mbola enjana. Fa tsy maintsy gafina. C'est pas pour rien que hoe grand disque mihitsy ny tonga atao amin'ny ray aman-dreniko hoe aleo Cynthia i-enregistrer fa ny olona ohatry reny a no nanao ny barrière mihitsy ny contre anahy de se nanao anao anahy indray andro zay de nataony raha mimilina tany ny valabalana pory mihitsy ny teo ambony senina nanaova mimilina ny gitara manaova olona pory de nataony anina. Fa moi, en tout cas, je vous dis tout simplement satria Mimile, il m'a toujours soutenu, Mimile, hein? Ah, toujours, toujours. Et à aucun moment il m'a jamais soutenu hoe na zany fa ty le milon ty a tena tsisy ilana azy mihitsy iny a de miaraka aminy any de ny olona tsisy ilana ohatry be filonana po ohatry reny a de ohatry zany no fanaovany de jereo tsara fa zay le teneniko anareo hoe ny zavatra ataonareo amin'ny quotidien ataonareo amin'ny zavatra ngeza be koa fa jereo kialaboto zao namadika ny Ravalomanana nefa olona ohatry zao tamin'ny Ravalomanana izy zao no namadika niaraka tamin'iza zay. Elle a bien joué la sentinelle touche. Ah non, mais vous avez bien vu niaraka tamin'iza isany name anazy malety zay fotsiny de fantatra anareo hoe ahoana ny problème. Za koa tsy za tena tsy tia ny ekipan'ny Ravalomanana ary za tsy miditra ny eo amin'ny Ravalomanana ao koa satria fantako tsara mihitsy hoe be de be a no tsisy ilana azy eo ambadika ao zay tonga de be de be mpamaty eo ambadika ao. Et vous voyez pourquoi zay ny antony tsy hidirako parti politique anareo miteny hoe isan'ny souteneko ny ekipan'ny Ravalo ve sa non, mais en tout cas, j'ai vu la trahison, efa hitako daholo zay rehetrarehetra zay a, j'ai vu la trahison. Donc oui, ny politique ao Madagasikara de mifamiodikotina amin'ny baolina androany ianao miaraka amin'ity terapitsy ianao miaraka amin'ity mitourner la veste très facilement tsisy ana mihitsy tsisy conscience mihitsy zany zay a no resaka ataontsika androany a de voilà anjaratsika no mieritreritra sy manontany tena hoe aiza no hohanina fa za koa aloha de anjaratsika koa no mitsangana am'izao satria Masy Goulamaly tena hoe vehivavy mbola niady foana ho an'ny tanindrazana niady foana ho an'ny vahoaka ny ary matoa ny vahoaka no misoutenir anazy ohatrao a de misy antony de nareo koa mba misouteneva mba ina moa no tiako tenenina mba arovy ny olona miaro ny tanindrazanareo fa aza manaiky rebirebena ataovy partage masse asivy j'aime be de be ataovy miodikotina ny vidéo. Voilà. Non, je vais pas. Voilà, donc je vais vous laisser parce que là, je viens de recevoir un petit message. Je vais vous laisser hein, de bon tahin'Andriamanitra tahin-drasana tahin-janahary tahin'ny fanahelo tahin'ny fanarano sy ny tany ary ny afo sy ny rivotra tahin'ny fanahin'ny sept planètes talin'ny fanahin'ny tenanareo ihany satria ny tenanareo manjaka amin'ny tenanareo déjà de manjaka amin'ny taninareo koa tsika malagasy a tanytsika io a tsy tanin'izy io tsy tanin'ny karana io tsy tanin'ny sinoa io tsy tanin'ny vazaha io fa tanin'ny malagasy io malagasy ny tompo tany a de malagasy ny tokony anjaka point barre de tsy olona mileladelaka sy olona mbola miaraka amireo a de tsy akamatsika zay surtout reo oligarque reo za tsy miteny hoe aza minamana amin'ny vazaha ohatra hoe non, je parle des oligarques za miteny an'ireo mpitondra entreprise vazaha tena hoe mba mpinane malagasy hatramin'izay reo a nandritry ny depuis 1960 reo a reo no tokony ho asorina depuis 1970 reo no tokony ho asorina eo amin'ny tanitsika eo raha reo miala tafavoakantsika malagasy zay fa otep.